Saika afaka nandray anjara tao anatin'ilay lalao Vococo avokoa ny mpanjifa ity vokatra ity manerana ny Nosy. Ny alarobia lasa teo no nanaovana ny fisarihana ary dia maherin'ny 200 ny tsara vintana tao anatin'izany ary notolorana ny loka. Tontosa ny alarobia lasa teo ny fisarihana ny lalao Soma Vaococo izay notanterahina ny 15 septambra hatramin'ny 30 ny volana novambra lasa teo. Loka miisa 200 be izao no hozaraina taorian'ny fisarihana ary mieli-paka manerana ny Nosy ireo mpandray anjara tamin'ity lalao izay nokarakarain'ny orinasa Sicoma ity. Araka ny fanarahana dia nisy fifaninanana nataonay atao niaraka tamin'ny mpanjifa nanomboka tamin'ny 15 septembre ka hatramin'ny 30 novembre, Soma vao coco ny anarany. Dia amin'ity anio ity nanaovana ny fisarihana eto imason'ny commissaire au jeu. Dia fifaliana ho anay mampiseho antsika ny santionany ny loka izay efa nomaninay ho antsika mpanjifa. Tena marina 200 no isan'ny loka fa tsy ary voaseho teo daholo fa santionany fotsiny ireto nataontsika asehontsika eto ireto. Maro ireo loka goavana izay azon'ireo mpandray anjara, indrindra ho an'ireo valo voalohany. Hentitra kosa ireo mpanara-maso amin'ny fanarahana ny toro-dalana amin'ny lalao. Misy ihany koa moa ny laharana taroby ahafahana mamantatra an'izy ireo mba hisorohana an'ireo mety ho mpisoloky. Misy fanamarihana ho an'ilay ambiny, izany hoe 192 izay nahazo ny loka dia ho afficher-nay eny amin'ny grossiste ny anaran'izy ireo. Dia misy numéro téléphone dia ho antsoinay avy hatrany koa izy ireo satria marihana etoana fa misy olona dia misoloky milaza fa alefaso ny volanareo fa omena anao ilay loka dia izahay manokana mihitsy no hiantso an'ireo olona ireo, société Sicoma, numéro anay 033 23 224 94 na 033 23 224 95. Rehefa tsy izay numéro izay izany dia mpisandoka daholo. Dia ho antsoinay amin'ireo numéro ireo izany ianareo 200 isa izay nahazo an'ilay loka dia mandalo aty amin'ny Galaxy Andraharo bâtiment 39 maka ny lokanareo tsirairay. Narahin'ny commissaire au jeu maso moa ny fisarihana izay notontosaina ny alarobia lasa teo teo amin'ny ivon-toerana nisy ny orinasa Sicoma ihany. Marihana moa fa hisy ny peta-drindrina manerana ny faritra rehetra ho an'ireo mpandray anjara miisa 200 izay tsara vintana tamin'ny lalao fisarihana Soma Vaococo.